édition spéciale, ça se dit, bien dit. Arka zay fa nampagnategnatsika tamin'ny herignandro aty dia madame Eliana Bezaza no ivahina tao fandarana sasy bien izay secrétaire général ny antoko PSD sy zay efa regnitsika tagny soisondresaka momba ny filatsahany ho filoham-pirenena amin'ny fifidianana zay ho avy io dia tonga eto izy andeha mamy fagnontaniana zay napetraka atsika sy raha jiaby tetsika ho fantatra mahakasiky an'izay andriambavilanitra zay faly miaraban'ny madame midara tsy miabandona ary faly miarahaba atsika jiaby gasy jiaby eran'ny Madagasikara magnaraka fandaharana ty anareo jiaby avaratra agny mbola tsara anareo atsimo agny akory longo finaritra ragnandria atsika jiaby gasy salam aleikum zegny koezy ary faly koa miarahaba ny mpagnaraka ny groupe ino vaovao. D'accord. Amin'ny ankapobeny zegny ny olo tia fantatra azovindary mahitia madamo zay tatato hita ny fihetsiketsika hita ny fitiavagna ndraiky tsy maro samihafa amin'ny diana amin'ny resaka politique eto Madagasikara kay tia fantatra hoe azovy mariny i Eliana Bezaza ity mba tantara fofohy mombanao kely amin'ny ankapobeny. Ny amin'ny ara-pianakaviana zegny Eliana Bezaza dia comme son nom l'indique zanaka Bezaza. Bezaza Jean Ernest babako baka Ambanja. Izy moa zegny ny afantaran'olo azy olo avy ambassadeur tamin'ny andron'ny président Ratsirika tagny Italie, tagny Allemagne ndraiky tagny France. Mamako ndraiky zegny Julienne Tsiranagna zanaka talagn'olo Vomagnagny ny président Tsiranagna ndraiky Kaltod Justine vadiny ke Eliana Bezaza teraka 1969 zegny tsy de fambara fa tsika efa agnatin'ny transparence olo mpandraha raha Eliana Bezaza tamin'ny voalohany tsy mpagnano politique na dia hely tegna insistiavako raha zegny fotony za ty tsy mpagnano politique gaigilahy tafiditra tagnatin'ny politique tato afara satria nagnino antena zegny olo fa be tompon'andraikitra mamelon-tegna voatery tsy maintsy mizaha fo le olo mijalijaly manodidina antena dia voatery nagnano fikambanana magnamboatra école magnamboatra dispensaire magnampiagna olo zany hoe mipasopasoko le ratraratra madinika agnatin'ny fiarahamonigny misy moa ny raha mahafaly izy koa fa afaka CP ny andian-jaza promotion zay kolokoloinao rehetra mbola hely ravoravo boka antena kanefany ny raha misy dia fahantragna eo fo tsy mety miova zegny le fahantragna tsy mety miova le olo koa fa tsisy vola mandeha l'hôpital didiagna maty tratran'ny kolikoly ke izy koa fa navy zegny fotoagna raiky mbo nipetraka nangalahon-draha ty tsy mety izy koa tia agnova raha marigny eto Madagasikara zegny tsy amin'ny alalan'ny fipasipasohagna ratraratra madinika fa mila lakle amahagna olagna ino moa ny karakory ny atao amaha olagna tsy maintsy agny amin'ny politique teo Eliana Bezaza nanapa-kevitry rango 2015 fa hiditra agnatin'ny politique. Io mampandraranao zay fa maro ny tanora malagasy izay makatahaka anao makanao toy ny karazany hoe repère référence pourquoi pas hoe ino marina cursus universitaire zay andalovan'ny madame Eliana Bezaza. Cursus universitaire nandalovako zegny noho ny babako niasa ty ivelany tagny zegny presque tagny ivelany no nianarako za zegny izy koa fa nafaka baka nagnano concours des grandes écoles de commerce de voaray za tamin'ny école maventy en France eo agnatin'ny groupe Écricom zay institut commercial de Nancy navitako grande école de commerce zay zegny ke agny amin'ny commerce mihitsy zegny ny tegna nianarako kanefany io commerce io généraliste izy io
dia araka nazavaiko teo zegny tsy dia tagny loatra ny tegna vision sy tanjony fa nanjary tafy nandeha tagny amin'ilay politique. Ok, dia hita zegny ianao any amin'ny PSD zany amin'ny ankapobeny. Io zany karazana hoe lova tamin'ny fianakaviana anaovana PSD sa hoe ndisy avy tao am-ponao hoe na resy lahatra tamin'ny foto-kevitra zay journée toko PSD na antony anaovanao secrétaire général ny toko PSD. Ya, tsara be question zay. En effet, noho ny zahazafin'ny président Tsiragna zegny direct olo mieritreritry fa lova avy amin'ny fianakaviana. Kanefa ny zegny antoko zegny tsy mitovy hoe tragno na tany andeha lovaigny fa antoko zegny misy vahoaka afaran'zegny, misy foto-kevitra afaran'zegny. Dia za aloha tsary nagnano politique tsary nieritreritra aby hiditra agnatin'ny PSD tamin'ny fotoagna za tsy nagnano politique. Fa izy koa fa navy amin'izay le fotoagna zegny nipetraka nanapa-kevitra fa andeha hagnano politique dia nieritreritra za fa honnête kokoa, marigny kokoa olo hagnano politique miditra agnatin'ny parti politique. Izy koa fa hoe hiditra agnaty parti politique mbola tsy naturel taminaka koa no andeha hagnano PSD fa na za hiditra agnatin'izay efa misy na za hamorogno tamin'ny voalohany zegny. Ke le efa misy kosa za tsy hanono fa zay araiky nieritreretigny tsisy leon'loha tsy zaka tsy tegna hidirana zegny ny tegna marigny. Ya, ke amorogno sarotro. Dia nefa le foto-kevitry ny PSD zay haiko satria nandaniako andro nagnano étude nazy tegna hitako tsara fa nisy tsy fahasakiagna zegny noho ny antony maro zay tsy koragne tonga resaka fianakaviagna sy ny karazany. Dia tsy maintsy nagnano courage à deux mains dia niditra en tant que membre tsotra zay. Izy koa fa niditra en tant que membre tsotra dia nasaky izy koa fa navy moa ny fotoagnan'ny congrès nametraka candidature officielle karaha olo jiaby. Ya, fa nisy koa ne tamin'izay fotoagna zay tsy dia maro ne olo intéressé andeha hitondra le raha ya, ke karaha hoe nagnamora zegny satria za sady nagnano le foto-kevitra nagnamafy le fomba nitondrasana nagnano démonstration zegny fomba nitondrasan'ny dadilabe raha taloha dia tian'olo koa zegny le fahaizako nagnazava raha jiaby ndraiky le fahaizako nagnazava hoe akory ny adaptation zao société antsika zao amin'ny raha nisy taloha. Dia igny angamba nandresy lahatra ny mpikatroko PSD nandany za 100% tamin'ny andron'ny congrès natonga za azy eo ty secrétaire national ny antoko. Efa talohan'izay ve madame Eliana Bezazy efa nisy antoko politique hafa efa nahitanga anao ve tagny hoagny sa hoe tonga dia nikatroko resaka politique ianao dia efa miritra tamin'ny PSD avy hatrany? Za tsy ary nagnano politique, mbola tsisy antoko politique mihitsy nahitana za fa izy le nitantarako teo igny. Ok, d'accord. Hita zay anao tsara nagnano déclaration fa kanefa mandeha nisy fisondresaka sy maro samihafa fa anisan'olo manana eritreritry hilatsaka amin'ny filoham-pirenena anao. Misy antony manokana ve raha ohatra ka hilatsaka anao na ohatra ka tsy hilatsaka fa hino mety hahatonga le olona zay efa nagnano zay sy fisondresaka sao fa misy travaux de couleur madinidiniky mandeha agny ohatra zavatra ohatran'izay. Le fiondresaka aloha tsy za nagnano azy fa journaliste. Zany hoe nagnano conférence de presse zay tagny Diego tamin'ny 17 août 2017 mikasika association natsangana le agnarany Sauver Madagascar. Nisy taratasy aby nalefa tamin'izegny nandeha amin'izay ny vaovao mikasika izy io nefa misy journaliste araiky zay mahagaga tsy hoe mahagaga fa za ndraiky tsy meloko aminazy fa mbo fa tiany doko za tiagnany président de république mety hetaheta anazy le raha dia nisoratany. Izy igny koa fa nisoratany zegny nanjary repris tamin'ny journal jiaby. Hainao moa zegny magnangy andeha hilatsaka zegny miintéressé journaliste hoe nandeha amin'ny journal hafa sur la place zegny eto Tananarivo le raha. Za ndraiky zegny tsy nagnano démenti aloha zaho. Ny antony izy koa fa olo koa fa nagnano secrétaire national na hafa agnarany fa pitariky parti politique zegny efa sous-entendu ne zegny fa agny ny tanjona andeha angala fanjakagny. Ke izy io zegny tsy mila hoe
matavitry ny masony ke ndeha hividy ny lohany za tsy endriky nagnano déclaration fôtony mbola maro ny raha tsy mazava na ny avy aminakahy aty zegny tsy tokony zaho satria zaho fiziny antoko tokony ny antoko sy ny vahoaka no regny hoe mbo misy hetaheta ny vahoaka na ny avy amin'ny fitondragna mahefa zay mbola tsary nagnamia daty mbola tsary nagnamia fitsipodalao ke karaha sarotro aminakahy andeha inehaneha hoe za karaha zegny anefany le fitsipodalao jiaby mbola tsy endriky misy mazava zegny ndraiky tsy fady matoa niditra amin'izy ity tiandray andraikitry ary matoa zany volagna teo hoe mila lakile amahagna ny olagna misy eto Madagasikara fitiavan-tanindrazana ane zegny ke zegny tsy anaovantsika hoe hypocrisie na fausse modestie olo koa fa niditra agnatin'ny antoko politika havako aby tsy fadiziny hagnano i raha zegny zay eny ary efa hitahitantsika taratra zegny efa nivalinao tsara hoe ny latsinatsi mahasamihafa efa mazava amin'olo angamba sy nimpianotsika zay zavatra tiandreo ho fantatra elaela tsy regny natoko PSD fa tegny foana izy niaigny tegny andavantaogno fa nisy aminao zo secrétaire national misy afatra azonao lazaigny fe makasiky hoe taizany antoko PSD ela jiaby tsara anao mametraka le fanontaniana satria misy tantara be izy io atsika jiaby zegny mahefa antoko PSD dia nitondra ny tany sy ny fanjakagna tagnatin'ny première république depuis 1958 jusqu'à 1972 ny antoko PSD ndraiky teraka 1956 profite za zegny magnadiso ny olo mivolagna fa teto efa tamin'ny fitondragna aby ny olo vao namorogno antoko vandy zegny amin'ny PSD 1956 28 décembre teraka 1958 14 octobre nandray fitondragna dikan'zegny nisy étude togno aroe zay vao nandray fitondragna ka tsy parazara mihitsy zegny araka ny tenin'ny sasany igny aloha ataontsika fermentsika igny parenthèse igny de izy koa fa navy zegny le disadisa jiaby tamin'ny 1972 niroasiny tamin'ny fitondragna zegny ny antoko PSD 72 jusqu'à 75 mbola nisy transition ataontsika hoe dimy maro be le transition tegna tsy stabilité mihitsy teto Madagasikara koa fa navy 1975 juin zay nandraisan'ny amiraly Ratsiraka ny fitondragna teo vao nisy stabilité ke le stabilité nisy ndraiky nisy ny atao hoe mandat tehezagna ary ny antoko jiaby agnatin'io mandat tehezagna io ihany no afaka miexiste afaka misy mazava ho azy fa ny PSD tsy tagnatiny satria opposition igny edy boka le antoko niroasiny ke tsara hoen'ny vahoaka fa tsy hoe tsy nagnano ny PSD fa tegna tsy nanagna droit d'existence maty zegny de taty amin'ny 1990 zay vao nisy ouverture ndraiky koa hoe libéralisme teto Madagasikara hoe zay vao afaka magnano antoko amin'izay ka olo jiaby teo amin'izay boka navian'ny antoko jiaby nay maro mandeha zato mahery de teraka tamin'io koa zegny ny RPSD fa ny PSD koa tsy naty tanteraka satria antoko tamin'ny fitondragna tagnatin'ny efatra ambin'ny folo taogno zegny be mbola misy pakopakony fa tavela tao fa misy mahasamihafa ny PSD sy ny RPSD tian'olo fantatra antoko aroe samy hafa mihitsy samy managna ny récépissé zay tsisy fidirany kanefa araka ny fiverako azy fa mety diso za araka ny fiverako azy ny RPSD ny antony itsanganany dia ny hangomagna noho ny PSD tsisy zany hoe mbola te agnaboaka ireo fa zay mbola taranaka le PSD tsy nambelanareo misy io zany hoe fitiavana zegny izy io mbola fitiavana le PSD ihany de ny PSD moa zegny mbola toragna zay ny tegna marigny tamin'izay fotoagna zay na zegny na tsy zegny madame Tsiranana Rufiny magnangy voalohany nilatsaka ho filoham-pirenena tamin'izay fotoagna zay nanagna courage izy ary isaoragna azy zay tsy nagnala baraka zay magnangy
dia fa na zegny mbola torantorana zegny no raha nahazo ny fanenjehana isan-karazany sy ny fagnambilagna hiasa. Ke RPSD no natanjaka zegny tamin'izay fotoana zay. Zany ndraiky dia tia volagna hoe noho ny fitiavagna nitsanganan'ny RPSD atsika olo araiky fô tokony mba avy ny andra allo hody an-tragno. Allo tsika jiaby hody tragno araiky. Amin'izao fotoagna zao ve aiza zany misy position PSD pro régime nareo sa opposant zegny amin'izao fotoagna zao? Tamin'ny voalohany tagny aloha zahay mbola tsy nivolagna opposant fa zahay manohitry ny raha tsy manjary ary zahay manohagna ny raha manjary. Mbola tokony ho zegny ny positionay kanefa noho ny fahitagna fa nahay vitsy ny raha manjary ary nahay maro ny raha tsy manjary dia nanjary karaha hoe nahazo hilan'le opposant fô zegny. Satria zay tsy maintsy mivolagna le raha tsy mety zay hijalian'le vahoaka malagasy. Sarotro zala mahita raha mety zay fô ndraiky ny mahita raha mety mivolagna mety tohizo izy koa amintsika mivolagna azy eo zay ndraiky tsy opposant agny amin'ny assemblée zay tsy opposant agny amin'ny intérieur fa zay opposant amin'le raha koragniny. Amin'izao fotoagna zao ty iny zay raha tegna tsy mety amin'ny lohan'ny madame Elina Bezaza amin'ny fitondragna hoe zavatra misy amin'izao iainantsika zao. Le raha tegna tsy tantoko zegny magnino olo tsy amiagna hanigny mahampy azy amin'ny vidiny sahaza satria aminay zegny zay politikin'ny kibo no tafantarana zahay PSD ny targetranay zegny hoe ny malagasy jiaby nahazovy na aiza misy azy tokony tsy misy hijaly mikasiky hanigny hohaniny, tsy misy hijaly mikasiky fianaragna anazy, tsy misy hijaly mikasiky fitsaboagna ara-pahasalamagna ary tokony olo jiaby mahavita mitady agnatin'ny fandriam-pahalemagna. Zay. Ke izy koa fa niala amin'ny raha jiaby volagniko zegny dia efa tsy izy aminakahy aia ke kilony vary mandeha 3,000 mandilatra, gony araiky efa mandeha 1 million FMG presque mihina vary tsy vary tsara fa vary importé sady mantsiny mankarary vavony ke tsy andeha hamono vahoaka malagasy afarany ke zay tegna tsy faly amin'ny raha karaha zegny. Maro koa ny raha mbola tsy mahafaly fa zegny aloha ny voalohany indrindra. Eo koa moa zegny le vidim-pihenagna amin'ity gazoaly carburant manonga lalandava ary ny tegna tsy mahafaly dia ny fahitagna fa tsy mandray andraikitry. Ino zegny ny raha mba nataon'ny fitondram-panjakagna hoe te ataonay biaka mijotso le vidim-bary. Ary le andraikitry tokony nalaigny andavanandratra amin'izay zegny hoe ho an'ny tantsaha malagasy biaka rô mamokatra tsara natao. Le tantsaha malagasy zegny lasa tsy mamokatra. Ke mampavozo fôtony atsika koa fa tsy mamokatra moa ino raha hoantsika? Atsika eto en ville ane raha boaka ambanivolo hoantsika. Izy ty le maintsoahitry volagniny zegny. Izy koa fa vita zegny maintsoahitry nefa ny olontsika ambanivolo tsy namokatra amin'ny ino raha atao? Ny olo ambanivolo zegny ino ny antony tsy amokarandreo noho tsy fandriam-pahalemana. Aleondreo olo aby mampagnano collecte agny Mahabo amin'ny région Menabe regny mitaraigny fa tsy mahazo entagna avy amin'ny tantsaha. Ny antony aleon'ny tantsaha mihina le vokatrandreo toy izay hivarotro fôtony reo koa hitan'ny dahalo misy vola vonen'ny dahalo titititehin'ny dahalo. Zegny raha mahazo atsika zio. Lany ary aveo le izy na masombolo tsisy ino atao. Olo aby io tsy anasa. Andeha agnaty evin-daharagna aty an-tanan-dehibe zay efa tsisy investissement. Ino raha nataon'ny fanjakagna tsy ni-encourager investissement. Firy l'usine namboarindreo. Zegny ne raha tsy tsikera zegny, tsy tsikera be fahatany fa fiainagna gasy. Amin'ny lafiny araiky koa zegny mikasiky ny vola, sakafo raha nikoragnintsika iny. Ny vola mahay sasatra satria magnano planche à billets efa haintsika zegny amin'ny fiodinagna logique économique fa zegny planche à billets zegny mampisy inflation, mampiakatra vidin-draha. Ny vola izy koa maro, ny vola mi-circule miakatra zegny vidin-draha.
igny zegny resaka politique monétaire. Or vola taloha regny tsy nifoanana, natao vola vaovao, mbola valeran'ny vola misy 20 000 ariary aby. Or agnatin'ny lalàgnany politique monétaire zegny izy koa be vola en circulation tsy maintsy miakatra ny vidin-draha. Igny fô zegny efa facteur araiky mampiakatra vidin-draha. Zegny tsisy olo ma-économie mo agnatin'ny fitondragna ao tsy nahay zegny fa izy io kiniandreo atao ino ny tanjondreo. Avy eo koa les balances commerciales-tsika zegny zany hoe les importations ndraiky exportation. Atsika zegny mivarotro raha mora. Fotony atsika tsy manana famokarana industriel lafo vidy. Atsika nefa ny voatery magnafatra pétrole lafo, mampiasa devise. Ny raha amidintsika mora io koa exportation araka le volaniko teo nanjary tsisy. Ino ny antony? Tsisy fandriampahalemagna any amin'ny lavany, tsisy fandriampahalemagna amin'ny jirofo, olo mifamono nefa regny ny tegna be devise. Hatramin'ny kabaro tsisy fandriampahalemagna. Izy io ty koa nanjary nandeha nagnafatra vary eky 45 000 tonnes, ça fait 100 000 tonnes agnatin'ny taogno araiky. Zay raha tokony vokaritsika tsisy raha manjary ane zegny le économie. Ne ivolagna faragna azy io nefa tsisy. Atsika zegny izy koa nandraha mividy raha zay tsy anagnantsika vola ividianagna azy trosa boka dikan'zegny. Mbola ivelan'zegny koa fonctionnaire antsika tsy tafaboaka fa fagnamezana vola fonctionnaire antsika izy koa tsy banque mondiale magnameny vola. Agny aby zegny le problème be misy amin'ny Madagasikara. Ke résultat zegny aminakahy tsisy raha manjary za tsy hagnano catastrophisme hoe ambinay ampavozo olo. Kanefa ny adidinay amin'ny raha ataonay politique ty mbo mivolagna ny marigny amin'olo tandrema atsika. Fa misy raha sagnatria kabary aza misy zegny fa mety ho explosion sociale ny vokatra raha karaha ty. De ino nefa zegny ny solution tokony ataon'ny fanjakagna mba tsy hampisy zegny raha araiky edy hitako hoe tokony solution magnamia antoko olo rô fa ho hisy fifidianana mazava sy eken'olo jiaby. Igny zegny mba espoir. Izy koa misy zay mety gasy fahaitsika fahendriana anazy. Hoe mieritreritra izy ela jiaby zegny miandrasa 2018 avy boka izy io. Izy koa avy izy io tokony fitondragna zegny magnamia antoko olo hoe aza matahotro anareo fa na ratsy ny zava-misy ho hisy ny fifidianana ho vita donc ny fahoriagna antsika mahaiza anareo mifidy zegny tokony andraikitry ny fitondragna. Ary mahaiza mifidy zahava ny toetrin'olo, zahava ny toetrin'ny candidat, aza mifidy amin'ny t-shirt, aza mifidy amin'ny vola ndraiky raha madinidiniky fa dinio tsara hoe ino ny raha mety ampandroso ny firenenantsika zegny mba ho tombotsoa n'olo jiaby. Fa izy ty boka atao fitiavan-tegna zegny ny antsany. Miditra tsiriketsika raha hisy tokoa ve ny fifidianana amin'ny 2018 io vognona ve ny atoko PSD na de mois d'avril izy fa mivolagna satria fetsika nanontany tamin'ny gazety indraindray hoe mety aroso ny fitondragna mialohan'ny fotoagnany itampohony zany ny mpifaninana aminy vonina zany ve atoko PSD. Izy io boka izy koa fa olo koa fa magnano politique marigny ka amin'ny fomba matianina ny anaovany azy na maray mandeha élection izy fa tokony mitsangana. Tsisy hoe to hoe za tsy afaka fa tsy naharegny za tsy vogno. Efa ela nefa efa 2018 misy élection izy koa ny olo mpanano politique marigny jiaby tokony vogno tsisy atakandro koa fa hoe top de fa izy mitsangana olo jiaby. Ke ny antoko PSD agnatin'zegny. Fa androtsak'olo zany antoko PSD. Ny antoko PSD fa nivolagna ombieny fa androtsak'olo. Ke io moa zegny anjarany antoko amin'ny alalan'ny congrès no mivolagna mikasika zegny. Hitatsika tsy fianasa eto Madagasikara. De tianay azahoanay avinao manakôry ny fahitantsy fiasanasa eto Madagasikara satria magnino maro be ny tanora malagasy lasa miasa amin'ny Moyen-Orient amin'ny tany mafampana isan-karazany amin'izao fotoagna zao indrindra fa ny tanora vavintsika eto Madagasikara. Manao fomba fijerinao amin'igny raha ny fandiana regny ankizivavy regny agny manakôry iny zavatra tokony fepetra resan'ny fanjakagna manahoana fahitanao ny tsy fianasa ny tanora eto Madagasikara. Mampalahelo ary tsy mazava ino moa dikan'ny fitondram-panjakagna
koa tsy karakara asany tsy tanora fo asan'olo jiaby ke zay tsy za aloha tsy hiditra lalina am'le raha misy am'zio fa zany ny ataoko bangotokana fo hoe tsisy raha atao